Niakatra avokoa ny sarampifandraisana eto Madagasikara nanomboka androany. Ho ampiasaina manomboka raha mpitso manerana an-tsena eto andrenivohitra ny tapakila elektronika vaovao raha ny tapaky ny PDS sy ireo mpitaky etrambaritra ao amin'ny kommuna ny Antananarivo ny maraina teo. Ho laharam-pamehana ny fanaraha-maso ny mpiasam-panjakana sy ny fanatanterahana tombanezaka momba ny asan'izy ireo mialohan'ny fampiakarana marikarama ny mpiasam-panjakana mendrika izany hoy ny filoham-pirenena sy ny ministera ny asam-panjakana androany. Ary farany dia olona telo ny maty ary efatra hafa nolona ratra mafy ao Tomasina. Mangalatra lasantsy avy amin'ny fantsona mitondra solika izy ireo ary sempotra noho ny hafanana be loatra. Miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao alina izao manasantsika rehetra araka ny vaovao ohatra amin'ny farany. Miarabanao fi. Miarabany ampiraha-maro, miarabantsika rehetra manaraka ny vaovao ihany koa. Napiakatra ny sarampifandraisana avokoa ireo tambajotra mpifandraisana serasera eto Madagasikara nanomboka androany. Tsy maintsy mampitombo avo roa eny tetibola ampiasaina amin'ny fifidianana fana isan'andro araka izany ireo mpanjifa manomboka izao. Nampiakatra ny sarampifandraisana ihany koa ny taxifona nanomboka androany. Fanadiodina hoentiny sy Belarandray Mazava sy Arifidra Kotomanala. Niakatra ho roanjato ariary ny antso mandritra ny efapolo segondra raha tonga zato ariary izany tamin'ny herinandroasa teo. Niaina ihany koa ireo tolotra SMS ao ny mpanjifa ho an'ny tambazotra iray. Raha toka nahazoana SMS telopolo miampy roanjato megaokte sy antso dimy minitra ny dimanjato ariary dia niaina ho SMS roapolo miampy roanjato megaokte sy antso telo minitra mandritra ny ora fiasaina ny tolotra. Nahitana fiakarana ihany koa araka izany ny sarampifandraisana eny amin'ny taxifona nanomboka androany no fiakarana avy any fotony io. Dia miena be izany ilay izy raha tokony hiantso lavalava ilay olona izany a dia lasa voafetra. Dia ilay olona koa nefa izany raha mampiditra kredi amin'ny telefonany dia tonga dia trohany be da be izany ilay izy arak'izay zavatra izay dia miena mihitsy ilay kommision anay. Raha toka nandany roa arivo ariary ho an'ny fanahisan'andro ionja raim-pianakaviana iray dia mandany eo amin'ny efatra arivo ariary izy manomboka izao noho ny alafosany sanampifandraisana. Tsy mampita afatra tiany amin'ny tena intsony ho izy ny fahana arivo ariary. Mahita miakatra ihany taloha izao raha mampiditra 5000 atoke maharitra lavalava mihitsy fa amin'izao mitoke miteny ny telo izany raha hoe malany 30 sekonda ary ianao dia efa miena toke any amin'ny 1500 ohatrohatra izany. Etsy an-daniny maro amin'ireo mpanjifa ihany koa no tsy mampiditra fahana intsony fa mamonjy taxifona mba ampihenana ny fandaniana. Zatra analoha aloha ko miakatra tsy miantso taxifona satria le any zareo opérateur rehetrehetra erakrezy na amin'ny alina amin'ny sivy sasany alina olona iza ny fo azonao amin'ny sivy sasany alina iresaka fa ny erakrezy koa nefa ny olona misakafo tsy azonao elengelenina be dia be zavatra taony nefa ny lera ao anatin'ny fiasana izay ny tokony jeren'ny opérateur rehetra izany hoe ao an'ny lerany ao anatin'ny fiasana ny tokony atsiana fampidinana fa tsy ny amin'ny andro fety sy ny rehetrarehetra satria andro fety izany ange tsy dia misy fampiresahan'ny olona firy ao anatin'ny lera fiasana ny tokony jeren'ny opérateur fa ny ahy izany aloko miantso amin'ny taxifona toy izay miantso mampiasa telefona. Tamin'ny enina jona teo no efa nanomboka nampiakatra ny sarampifandraisana ireo tambazotra roa. Androany kosa nanomboka nampiatra ny fampiakarana sarampifandraisana ihany koa ny tambazotra serasera iray hafa. Efa nisy ny filazanana ny mpanjifa mialoha ity fampiakarana ity. Tafiditra ao anatin'ny lalàna momba ny fifaninanana izao fampiakarana izao raha ny fanazavana hatrany. Fa tsy nahitam-boka ny ady tamin'ny kolokolo teto Madagasikara tao anatin'ny folo taona ny siny raha nambarany talet jeneraly vaovao ny mpiankoho androany. Vomaika nahitana trangana kolokolo ny sehatra rehetra noho ny fisian'ny gabraraka teo amin'ny fitantanana andritry ny fitondrana nisy teo aloha hoy ny talet jeneraly ny Bianco isan'ny sehatra mampitaraina ny olom-pirenena amin'ny fisian'ny kolokoly neny amin'ny ministera mpanjakana hoy ny filoham-pirenena ery sy rajona ary mampiana zorabarizaona sivra sata. Isan'ny azahoana fitarainana amin'ny fisian'ny kolokoly ny eny anivon'ny ministera hoy ny filoham-pirenena androany. Iady amin'ny kolokoly. Io no aretina mahatsiravina izay misy ao amin'ny fiarahamonjany ady amin'ny kolokolo izany ho laharam-pamehana any amin'ireo tokony raharaha-maso samihafa andreo ministera any amin'ny faritra rehetra. Tafiditra ao anatin'ny firenena be kolokolo indrindra ty Afrika i Madagasikara raha nambarany talet jeneraly ny Bianco raha nitatitry ny transparency internationale mantsy dia niena isa efatra no azo Madagasikara tamin'ny ady amin'ny kolokolo tamin'ny taona roa ambin'ny folo amby roa arivo. Mandany fotoana tsarotra tokoa firenentsika ka isan'izany ny fiamoran'ny fahatokisan'ny pirenena ny fanjakana noho n'izao fanararota-pahefana isan-karazana ny fanaovana tantely hafadrapotra anareo pirenena
Kuri at the two planetes, Manapaifana Sansan, Tamisitana, Vinitsi. To my Tiapeta can pike at Vaovao at Tawam Yadim Kulkuri, Ranabara Nitali General Nibianco, Nadita Nifametana, Stam Nifumba Official Teomnituran and Juani. Tanzana wiz ni ampienan kulkul eto Madagascar am dimembe folombro arivo tonga raketin fona absara na mafietsika tsimaombretsao ary ana mafisatsika niaty kulkul isasun dalana napetra ko tamin'ny latena tonao tamin'ny diombro janoary fatambofoso arivo andeha matofo republika ny amirena na indray ny fatokisana ny fanjakana ary ny amirena Nanon non fiany anany amin'ny matale general ny Bianco azy teny fitsarana ny tampony androany andry amin'ny fidy Jean-Louis mpitsara voalohany hitantana ny sampandrara miady amin'ny kolikoly fa ho ampiasaina manomboka rampitso manerana an-tsena eto andrenivohitra ny tapakila elektronika Vaovao ny tapaky ny filohan'ny delegasiona manoka ny tanàna n'Antananarivo sy ireo mpitaky hetrambaritra eo amin'ny kommune n'Antananarivo ny maraina teo Mbola ny enjandroatra amin'ny androany ny tady eo amin'ny kommune Antananarivo renivohitra sy ireo mpitaky hetrambaritra tonga hatrany amin'ny fampiatoana ireo mpitaky hetrambaratra omaly ny tsy fanekenaizy ireo ampiasa ity tapakila elektronika ity nambaran'ireo mpitaky hetrambaratra fa tsy ampiasa ny tapakila Vaovao izy ireo raha tsy mbola voahaja ny lalàna toy ny fampafantarana mialoha ny mpivarotra mahakasika ny fampiasana ny tapakila elektronika Vaovao tsy mbola nisa nefa izany hatramin'ny maraina teo raha nambaran'izy ireo Trerandriamahary rivondrandra Tsinalaika ampiasan'ny tapakila elektronika Vaovao an'ny mpivarotra ireo mpitaky hetrambaritra ao amin'ny kommune Antananarivo renivohitra tamin'ny faran'ny herinandro teo noho ny tsy fisian'ny mangarahara mifamoahan'ireo tapakila Vaovao raha ny filazan'izy ireo nahanton'ny mpitantana ny kommune tamin'ny asany noho izany mihitsy omaly alahady 20 jona ireo mpitaky hetrambaritra saingy naverina hiasa indray ny maraina teo taorian'ny fiaonan'ny rotonta Nanaiky ny ampiasan'ny tapakila Vaovao manomboka rapitso ireo mpitaky hetrambaritra ary tsy nametra kafepetra intsony. Indika talohany izany dia nandeha tamin'ny lalana ara-dalana rehetrarehetra. Voalohany indrindra misy fitomboky ny trésor. Manarakarak'izay izany nakatoavin'ny ministera miandraikitra an'izany ary nakatoavin'ny conseiller municipal tato amin'ny kommune koa. Ary indika teo aloha koa izany dia dika efa niasa tamin'ny kommune ny fandimbiasana mira maromaro teto izay nampiasaina dia taorianan' izay nisy ny fampiasana nyity tike Vaovao misy code barra tsy hoe ny tike Vaovao no tsy tiany mpiasa fa hoe mipiasa dia manaraka ny lalàna ary ny zavatra ara-dalàna no ampiasain'ny mpiasa satria volam-panjakana no kirakiraina Nambaran'ireo mpitaky hetrambaritra nefa fa hatramin'ny maraina teo dia mbola tsy nisy fampafantarana momba ny fampiasana tike elektronika Vaovao teny amin'ireo tsena sasany eto Antananarivo toy ny tetsy amin'ny tsenany Mahamasina amin'ny alalan'ny peta-drindrina sy ara-taratasy no anaovana izany ary tafiditra anatin'ny fepetra fampiasana ny tapakila Vaovao amin'ny hetrambaritra Dia ireo sosika hatrany ny votoatany fampalalam-baovao tsy ara-dalàna ny fisiany ireo mivondrona ao anatin'ny mpanohatra nanao fivoriana mitokana ny faran'ny herinandro teo ho itiana soufredi avy amin'ny antoko Obama sady milaza filohan'ny mpanohitra fikambanana hoy izy no milaza fa mpanohitra namoaka fehikevitra nisy sabotsy lasa teo fa tsy vondro ny mpanohitra ireo antoko dimy izay nanendry ny tiana soufredi ho filohan'ny mpanohitra no nambarany fa vondro ny mpanohatra ara-dalàna sy ara-panjakana tsy tokony anan-kery noho izany ny fehikevitra sy ny fanapaha-kevitra noraisina nisy sabotsy tetsy andrefanambojanahary sy izay ho fividianana filohan'ny mpanohitra eo raha ny nambarany tiana soufredi ny fanjakana no tokony andray fanapaha-kevitra farany sy mikasika ny vondro ny mpanohitra ho iatrany tiana soufredi mamitina rebolola sy ary fidira kotomanalina Ny vondrona mpanohatra nitsangana ara-panjakana ny dimonjona lasa teo no vondrona ara-dalàna raha ny fanazavan'ny lehibe ndreo mpanohitra tarin'ny tiana soufredi antoko dimy dia ny Obama ny Green Gascar, ny DHD, ny avitra ho an'ny firenena ary ny Miami Madagascar no mpikamana amin'ny vondrona mpanohatra raha ny ara-panjakana. Tsy nandray anjara ary tsy voasa tamin'ny fivoriana mitokana nanatanterahan'ny fikambana ny mpanohatra ny vorin'ny herinandro lasa teo anefa na dia niray amin'ireo antom-pikambana amin'ny vondrona mpanohatra ireo hoy itiana sy soufredi milaza ho filohan'ny vondrona mpanohatra. No mafiso ny fatsiara-dalàna ny fehikevitra sy ny fanapaha-kevitra no raisina nandritra io fivoriana mitokana io. Raha ny lalàna mantsy no arahana hoy izy
dia ireo avy amin'ny fikambana ny mpanohitra ny tokony hiditra ao anatin'ny vondron'ny mpanohitra. Endrika fanakorotanana hoe izy ny fikasana nangana vondry ny mpanohitra vaovao nivoaka tamin'io fivoriana amin'ny tokany io. Magaganay amin'izao fotoana izao dia misy vondrona to politika sy fikambanana tsy manao politika koa izay laza fa anendry ihany koa. Izay hoe tsy tombontsoan'ireo olona ireo izany satria lasa mitsitsaratsaraka ny mpanohitra tsy manan-kery tsy matanjaka ny mpanohitra eto Madagasikara. Ary heverinay fa ny fanjakana malagasy ihany koa raha tena satria iarahantsika mahita fa ny filohan'ny repoblika iara-jaoam-pianina amin'izao fotoana izao ny governemanta ihany koa dia milaza fa hoe ametraka tanindadalana eto Madagasikara. Ny tanindadalana tsy possible mihitsy izany raha ny lalàna ny jerena hoe efa misy groupement d'opposition fa mitsangana ara-dalàna efa tafapetraka eo amin'ny ambaratonga rehetra ny taratasy rehetra dia misy hafa indray koa anangana rehefa avy eo mety isy fanotelona fanefatra ihany koa eketsika fa hoe tsisy fepotoana nomeny lalàna na amin'ny 2018 zany dia mbola afaka mametraka foana fa tokony efa nitsangana ilay izy dia miditra ao anatin'ny daholy zay te hiditra mpanohitra rehetra ka ozay hoe zay dia miezaka ny manara-dalàna ka raha ohatra moa eritreretin'ny fanjakana fa ny olona manakorotana sy ny tsy manara-dalàna no eken'ny fanjakana toy izay hoe tsy tombontsoan'ny fanjakana zay zavatra zay. Ny fanjakana no tokony hamoaka ny fanapaha-kevitra farany mikasika ny vondry ny mpanohitra raha nambara ny tiana sofredi hatrany. Fa efa vita hatrany amin'ny 50% amin'izao fotoana izao ny fanangiona sy ny fanadiovana ny tanàna an'Antananarivo amin'izao 3 andro alohany ny fanamariana ny fetin'ny fahaleovantena izao. Ny fanadiovana ny tanàna sy ny kianjaben'ny Mahamasina no sisam-bola anisany asagoavana miandry ho ireo mpiasa eo anivon'ny kommune. Androany vao nanomboka ny fanesorana ireo fefy vy amin'ny kianja sy ny fanadiovana ny ambadiky ny kianja ary ny fandokoana indray ny teny Mahamasina ho ny ao an-tranony avy eo anivon'ny kommune. Ankoatra ny fanaingoana ny tanàna sy ny fanadiovana, nisy ihany koa ny fanoloana ireo jiro tamin'ny andry jiro teny amin'ny manodidina ny Mahamasina. Mamitiana Andriambilolina ary fitaraka tomanala. Saina misa 50% no napetraky ny kommune manerana ireo fokontany eto andrenivohitra. Saika nasiana ireo saina kely ireo avokoa ny andrinjiro ho an'ny manodidina ny Mahamasina ny teny Anosy ary teny amin'ny arabe ny fahaleovantena. Efa misy sokajiny ireo toerana tsy maintsy asiana saina isaky ny andrinjiro raha ny fanazavana. Efa saika vita avokoa ny fametahana izany ho an'ireo fokontany maro eto andrenivohitra indrindra ho an'ny boriborintany voalohany sy fahaefatra. Ny amin'ireo fokontany lavidavitra toa ny anala mahintsy Ambatobe sy amin'ny lalan'ny hidrokarbure ny akorondrano amin'izao no mbola hisiny ny asa fametahana saina amin'ny arabe. Mifantoka etsy amin'ny kianja ben'ny Mahamasina kosa ny asa fanadiovana sy ny fandokoana. Nanomboka andrano ohatra ny fanadiovana iray manontolo ny kianja sy ny ambany ny gradin rehetra iny. Nanomboka andrano ihany koa ny fandokoana ny trano eo Mahamasina. Nampitomboana ny isan'ireo mpiasa ny kommune misana ny fanadiovana ary nozaraina sokajin'izy ireo hoy ireo mpiasa ny antoerana. Ny ekipa miasa eto izany dia mizara roa izay, misy manao grade dia izay manao tatatra zao, zao hitanareo zao. Dia izao manamanadio dia manamafamafa ny any ambadika rehetrarehetra manadio tatatra. Nankina amin'ny fokontany kosa ny fiambenana sy ny fijerena ireo haingo napetraky ny kommune. Ny anivo ny fokontany ihany koa no misana ny fijerena ny fahadiovana mandra-patonga ny fety. Nambarany to anivon'ny kommune kosa fa iarana amin'ireo mpiara-miombonantoka amin'izy ireo ireo asa rehetra ho fanomanana ny fety ny fahaleovantena ireo. Volam-panjakana manodidina ny 700,000 ariary no very isan-taona. Vokatry ny fisian'ny mpiasam-panjakana Matoto raha nitatitry ny ministera ny asam-panjakana sy ny lalàna sosialy androany nandritra ny fanamarinana ny andro afrikana ho an'ny asam-panjakana. Afantoka amin'ny fanadiovana ireo mpiasam-panjakana Matoto ny hetsika fanatsarana ny asam-panjakana raha ny nambarany filoham-pirenena ery sy rajaonarimampianana ritra ny lanonana fanamariana androany. Olona ara-pamehana ny fanaramaso ny mpiasam-panjakana sy ny fanatanterahana tomba nizaka momba ny asa ataony ny mpiasam-panjakana ao arian'ny famaritana ireo lesoka ireo vao jerena. Ny fampiakarana ny marikarama ny mpiasam-panjakana mendrika izany hoy ny filoham-pirenena sy ny ministera ianatra ro lalarosoa Joel Ranjatovelo. Miompana manontolo amin'ny fandoavana ny karaman'ny mpiasam-panjakana sy atokana ho an'ny vola fampandehanan-draharaha eny anivon'ny ministera avokoa ny 50% ny vola miditra amin'ny fanjakana raha nitatitry ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina androany. Tsy mifanaraka amin'ireo vola laniana ireo anefa ny kalitaon'ny asa sy ny fiantefan'ny vokatry ny asa amin'ny vahoaka. Maro amin'ireo mpiasam-panjakana mantsy no ahazoana fitarainana amin'ny fanomezan-danjan'ny asany sy ny avonavona ataon'izy ireo rehefa mandray olona. Raha vao miresaka mpiasam-panjakana mantsy ny asam-panjakana dia
matetika ilay lesoka foana eo amin'ny fitantanana ny rahara izay samyny fanjakana no voalaza amin'izy ireny. Tsy fanajanany fotoana, tsy fenoana ireo olona mandrato raharaha eny amin'ireny sampanaram-panjakana ireny, fampifilafilany, tsy fandalana ny vokatrasa amin'ny atao, ny tsy fanajana ny asin'ny asa, ny tsotra sinsisa sinsisa, zany mampalahelo. Manampitrotraka ihany koa ny famaroany ireo mpiasam-panjakana matoto mahatratra hatrany amin'ny 300 ariary isa-taona ny vola mivoaka andoavana ny karaman'ireo mpiasam-panjakana matoto raha ny atontanisa avy amin'ny ministeran'ny asam-panjakana sy ny lalàna sosialy. Mialohan'ny andraisana fanapahan-kevitra ampiakarana amin'ny marikaraman'ny mpiasam-panjakana, ovahana sy hanatanterahana fikaroana manokana aloha ny mikasika ireo mpiasam-panjakana matoto ireo, isy ny rafitra apetraka isahana izany. Apetratsika ny rafitra izany asam-panjakana izany afaka miaina nefa malefaka, afaka hiaina ireo mpanjifa sy ny filan'ny vahoaka sy ny olom-bofidy. Atokisan'ireo mpiara-monina antoka amintsika sy ny mpamatsy vola ary afaka manome tantsoroka ny asa fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy eto amin'ny firenena. Isy ihany koa ary ataoko kolontsaina ny fanaraha-maso sy ny fanatanterahana tomba nezaka momba nisan'ny mpiasam-panjakana perinasa sy ny asa tanterahan'izy ireo. Nomarianandroany andro afrikanina ho an'ny asam-panjakana. Fanisan'ireo firenena mbola mpanondrana olona ka ilana fanaraha-maso Madagasikara raha nitatitra navoaka ny maso ivo amerikanina eto Madagasikara. Iaran'ny fanararaotana sy ny fanondranana antsokosoko any amin'ny firenena iasany anefa ireo olona ireo. Ireo firenena manaiky ny fepetra apetraky ny fanjakana malagasy ihany manomboka izao no afaka andefasana mpiasa malagasy ahafahana miady amin'ny fanondranana olona antsokosoko. Akatina avy hatrany ireo ivotoerana mpandefa mpiasa mandany hamerina ny mpiasa misetra olana ny ivelany. Apetraka afaka iray volana ihany koa ny komity isana ny fijerena akaiky ny fandefasana mpiasa any ivelany. Ny misterany asa-panjakana antrahalarasoa Joel Ranjatarvelo. Namoaka tatitra momba ny tsy fanajana ny zon'olombelona eto Madagasikara eo amin'ny sehatry ny fanondranan'olona tsokosoko any ivelany ny sekretera-panjakana amerikanina John Kerry ny sabotsy lasa teo. Voalaza ao anatin'io fanambarana io fa voasokajy ao anatin'ireo firenena mpanondran'olona tsy ara-dalàna sy tsy mifanaraka amin'ny zon'olombelona ny firenena malagasy. Tafiditra ao anatin'ireo firenena mpandray ireo mpiasa ireo i Arabia Saoudite, i Liban ary Koweit. Iaran'ny fanararaotana ireo mpiasa ondrana antsokosoko ireo raha nitatitry ny masovoa amerikana. Tsy mbola tafiditra ao anatin'ny laharam-pahamehan'ny fanjakana malagasy ihany koa ny ady amin'ny fanondranan'olona hoy ny sekretera-panjakana amerikana. Misy amin'ireo manam-pahefana mantsy no miraitsy kombakomba amin'ny fandefasana mpiasa ny ivelany. Mila raha-maso noho izany i Madagasikara araka ny fanambarana navoaka ny amerikanina hatrany. Manoloana ny fanapaha-kevitry ny sekretera-panjakana amerikanina apetraka afaka iray volana ny komite andray an-tanana ny fanaraha-maso ny fandefasana mpiasa ny ivelany hoy ny ministeran'ny asam-panjakana. Ireo firenena manaiky ny fepetra apetraky ny fanjakana malagasy ihany sisa no andefasana mpiasa ary asaina manao fifanekena mihitsy ireo firenena ireo. Ny fiterana mpandefa mpiasa ihany koa manomboka izao no isahana ny fampidina ny mpiasa nalefany any ivelany raha toa ka manana olana na te hiverina izy ireo. Akatona ireo ivotoerana tsy manaiky izany raha nifanazavan'ny ministeran'ny asam-panjakana. Fa vehivavy iray mpiasan'ny hôpitaly Itosy no maty vahosiny taxi be teo ampempitanan'ny hôpitaly ny maraina teo. Tapaka hisatra teo amin'ny fidinana avy an'ny atapony Itosy miazo any Mavatotokana iny sy ny taxi be raha ny fitantaran'ny mponina tsy voatanan'ny mpamily intsony ny familiana ary sy nadofony tamin'ny sisiny arabe ny fiara ka nifantratra teo amin'ny taxi fona teo amoron-dalana. Naratra avokoa ireo mpandeha tao anatin'ny taxi be raha ny fitantarany nanatry maso hatrany sy ary nitsoaka avy hatrany. Niazo ny polisy ao Itosy ny mpamily sy ny mpanampiasa tao ariany ny drangany ny loza. Jerandriamaro rivotra andrina arizaona. Tokony tamin'ny valora sasany maraina teo ny tlangano loza teto amin'ity toerany ity, tapaka isatra amin'ny fiara taxi be ity ka ny fatotra avy hatrany tamina taxi fonina teto amin'ity trano amoron-dalana ity rehefa avy nandona fiara nijanona teo amoron-dalana.
Afaka ny ala ny olona rosa ilay tompona taksifona izay tsy mbola tonga saina tsara noho ny loza. Saingy tavela tao kosa ny vehivavy iray mpiasa ny hôpitaly taosy ka namoy ny ainy. Arakaraka ny fahitako anazy aloha tompoko dia za mpanao taksifona amin'ilay toerana dia tsy haiko hoe ny tamy avany ambony any ilay taksi be dia tsy haiko tsara ilay izy foatra migorondrona kely dia nahazo ohatra ny nitodikanandroso kely aho zany nijera ilay taksi be dia vao tamy izy tamy dia mbola tsy nietsika fa rehefa tonga teto akaiky tiry izy vao lasa nitsoka dia tsy haiko hoe ny olana nodidina anazy tsy tazako tsony hoe ohatra ny ahoana sy ahoana ny fandehany satria lasa nitsoka niaraka tamin'ilay ankizy tatao nilako dia ray ihany aloha nitazako hoe maty teo. Fa le naratra ny tongotra ny sasany izany ohatra ny hoe voitsaky ny taksi be dia misy maratra kely dia mety no amin'ny hôpitaly. Raha tsy niala zany dia mety zany mety voty eo satria izaho eo mihitsy no mipetraka eo amin'ny miasa. Nambarany sasany tamin'ireo nanatitry masony loza fa efa nisy olana hatramin'ny be masoandro ilay taksi be raha ny fitaraina ny mpandeha tao anatiny. Tany amin'ny dalina izany efa nanomboka vo dia ahoana raha ny atongavany ity nefa any amin'ny dalina izy nefa tapaka direction dia normal le chauffeur raha hoe efa fantany fa misy défaut le tobile tokony tena le voyager izy hoe aza miakatra nareo fa misy défaut ty tobile ity dia ahoana koa izy mbola mandray olona foana. Nentina tao amin'ny hôpitaly tao sy ny mpandeha folo tamin'ilay taksi be izay naratra avokoa. Nitsoaka tany amin'ny polisy ao an-tampony tao sy ny mpamily sy ny mpanampy azy tao riny loza. Any Tomasina kosa indray dia olona telo no maty ary efatra mbola marary ary tsabona amin'ny hôpitaly be Tomasina ny maraina teo vokatry ny fangalarana lasantsy avy amin'ny fantsona mitondra ny solika ny galana tao Tomasina. Sepotra noho ny hafanan'ny lasantsy tao anatin'ny kontenera ireo olona telo maty ireo. Nilaza ho tsy natsiaritena kosa ireo sisa tsy maty ary nanambara fa mamo tamin'ny fotoana nitrangan'ny loza. Mbola atahorana ihany koa nitrangan'ny loza eo amin'ilay toerana fangalarana noho ny fahaverezan'ny solika. Soniriana Patrika sy Amjidika ho an'ny TV Plus Madagasikara ny Tomasina. Tao amin'ny toerana fametrahan'ny orinasa lehibe Tomasina ny kontenera ao Kanada no nitrangan'ny loza. Nangalatra solika avy amin'ny fantsona ny orinasa galana izay miainga avy amin'ny serana tsambon'ny Tomasina hatreny amin'ny fohibe fitsinjarana solika ao amin'ny depo Tomasina ireo olona telo maty ary mpiasa mpitondra fiara mpitambatra kontenera amin'ity orinasa ity no iray maty tamin'izy telo ireo. Akoatra ireo maty dia olona efatra ihany koa no mbola tsabona ao amin'ny hôpitaly be Tomasina. Efa nanomboka tamin'ny alina izy no nanomboka nangalatra. Bidon miisa raika amin'ny 30 mahazaka 50 sy 200 litatra avy no efa feno'izy ireo vao nitranga ny loza. Sotonin'izy ireo tamin'ny tuyau avy amin'ny fantsona ny solika avetrany dia ataon'izy ireo ao anaty bidon izay efa vita lamina ao anaty kontenera ny lasantsy. Tsy ampirivotra tao anatin'ny kontenera ary sempotra noho ny hafanan'ny lasantsy ireo mpangalatra. Laza fa tsy nahatsiaro na inona na inona ny zava-nitranga nefa ireo olona sisa tsy maty ireo rehefa nanontaniana ary ny laza fa mamy izy ireo tamin'ny fotoana nitrangan'ny loza. Tsy de fantako longany tanynavoanazy ny tanamarina. Etsy ankilany anefa dia atahorana mety hitera-dozany manodidina ny toerana izay nitrangan'ny fangalarany ity satria mbola miparitaka eny an-toerana kehitriny ireo essence very ary tandindomindoza ihany koa ireo vahoaka izay mipetraka manamorina ny fantsona izay mitondra ny solika ny orinasa galana ity mandalotra ny fonenana ny fantsona. Pejy afatanteraka kosa indray dia efa olona roa hatramin'izao no voaroiroina moka sy nampierin'ny tsao fa maty i Nono mpikambana amin'ny tarika Mahaleo. Nanamafy benay vo zanaky Nono mpikambana amin'ny tarika Mahaleo androany fa tsy maty araka ny vaovao ny ely i Nono. Tao amin'ny tambazotra serasera Facebook no nampiely ny vaovao diso ho iatrany benay vo nilaza kosa i tantarabela fa efa andalam-pasitrana amin'izao fotoana izao i Nono. Sibelarandriamazava ary fitaraka tomanala. Olona roa hatramin'izao no voaroroa efa namoaka sy nampielin' tsao ka ahiahina amin'izany ireo mpikarakara ny hetsika tolotanana ho an'ny Nono. Efa mandeha ny fanadihadiana amin'izao ary nilaza ny fianakaviana fa tsy anaiky mora izao fanenjena sy fanasokitana ny havan'izy ireo izao. Tsy fantatry ny antony le fahakahalana sa le asarotam-piara. Zay aloha dia efa niaran'izany foana matsy tamin'ity fiainanay maha-artista anay ity ny asarotam-piara sy ny filonana. Dia atao daholo izay mety mba amindrianana. Indrindra moa rehefa ianao no manondrana kely dia efa findrianana ianao izany. Tsika hoe izy fa izay a tsy hamela an'io ohatra izao akoriny. Sanatry ny vava tsy hamela an'io ohatra izao izay. Satria izay manana olona manana fahaizana amin'ny fitsarana sy ny fanadihadiana sy anina tsy havelanay amin'izao io satria tsy mety izany.
Nanamafy ny fibenay vo zanaky nono fa andala pasitrana ny nono mitsapy tena ny Parisy amin'izao. Izay disoky tanteraka apahabe maso fa tsy maty izy ary salama tsara izy satria io vaovao io izany nanomboka tamin'ny sabotsy no nanomboka ny hely. Ary maro moa izany nataoko hoe teo eo amin'ny olona zato teo no niantso sy naneo teny fampiononana tamin'ny tenanay mivady fa hoe maty ny raiko. Zay zany no anton'ny voritsika eto hoe nampanasoana anareo ho lazaiko apahabe maso hoe tsy maty izy. Zay aloha zany ny voalohany indrindra. Ny toe-pahasalamany amin'izao a eo an-dalan'ny fitsaboana zay ary velona soma tsara izy satria tamin'ny sabotsy nafinaritra kely satria ny mamako miteny hoe io jereo izy fa io mihinana lasopy io. Dia velona soma tsara aloha zany izy ary ndresaka izay mianaka. Ankoatra ny hetsika tolontanana ho an'ny nono teto Madagasikara dia nanatanteraka hetsika fanampiana ho azy ihany koa ireo mpankafy nitarika tany ivelany, isany nanome fanampiana ny fianakaviana ihany koa ny fanjakana malagasy. Fa mahazo fitsaboana maimaimpona ny mponina manodidina ireo village RTL eto andrenivohitra nomboka androany. Ankoatra ny fitsaboana maimaimpona dia azo fanafody ihany koa izy ireo iny avy amin'ny RTL Madagasikara. Ahitana ny village RTL eo Befilo, Andravoahangy ary Antanimora haritra roa herinandro ny hetsika ary olona hitsabo tena enina arivo isa efa nanatanteraka fisoratana anarana teny amin'ny fokontany no afaka mahazo ny fitsaboana ihanitra. Ireo Lalarisoa Joel Ranjatoavelo. Mandray an-tanana ny fanabeazana ny olom-pirenena ny orinasa RTL raha ny nambarany androany. Ny fotoana akatoko ny fetim-pirenena toy izao no tena ilana ny fampafantarana ny fitsipika mifehy olom-pirenena. Ankoatra ny fanabeazana ny maha olom-pirenena, natao hitondrana fifaliana ho an'ny isam-pianakaviana ihany koa ny fetim-pirenena. Noho ireo anton'ireo, misy ny hetsika fitsaboana maimaim-poana tanterahan'ny orinasa RTL Madagasikara eny amin'ireo village RTL namparitaka eto andrenivohitra. Nanomboka androany ny hetsika. Ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena izay ho avy amin'ny herinandro dia nanapa-kevitra izany izay ao amin'ny RTL ataontsika hoe société karakarany momba ny sosialy ho an'ny sarambabem-bahoaka dia nanapa-kevitra izay hoe anangana ny atao hoe village RTL. Ny atao hoe village RTL izany araka lazainareo teo dia misy ny fitsaboana maimaim-poana ho an'ireo olona izay sahirana eto amin'ny faritra Antananarivo. Misy toerana anankitelo no nananganany ilay village RTL dia eto amin'ny bibliothèque nationale eto Anosy, any Andravoahangy ary any Antanimora ny anankiray. Afaka tsaboana avokoa ny amin'ireo village RTL ny aretina rehetra. Miara-miasa mitsabo amin'ny hôpitaly be felatanana ny hetsika. Fisaorana manokana eto no ataonay ho an'ny commune urbaine Antananarivo izay nanamora ny fandraisana anarana izany an'ireo mponina nandray anjara amin'ity fisaboana maimaim-poana ity. Ao anatin'izay koa ny service maladie infectieuse etsy be felatanana izay nanome maimaim-poana ny dokotera hiara-hiasa aminay eto amin'ity toerana ity. Ny fisoratana anarana efa nisoratra anarana meloha teny anivonifokontany tsirairay avy ireo mponina ho avy. Zaraina fanomezana toy ny entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro ihany koa ireo olona tonga mitsabotena eny amin'ny village RTL. Nanomboka androany ny hetsika ary haritra tapabolana. Ny kaominina Antananarivo renivohitra no nanampy ara-pitaovana sy nanome ny toerana nametrahana ireo village RTL. Zokiolona misa eninjato sy arivo avy amin'ny kaominina valo ambin'ny folo ao amin'ny distrikan'ny Atsimondrano no ahazo fanomezana vary avy amin'ny solombavam-bahoaka Randriamalala Jona azafady amin'izao fety ny fahaleovantena izao. Ny dimy amby roapolo sy enina amby roapolo jona ho avy izao no izalana ny fanomezana eny anivon'ny kaominina tsirairay. Mamitiny Andriambololona ary Fiedraka Tomanala. Toy ny hetsika ara-tsosialy efa nampanantenainy solombavam-bahoaka Randriamalala Jona nandritra ny fampielezan-kevitra ny fizarana fanomezana ho an'ny zokiolona ao amin'ny distrikan'ny Atsimondrano. Taorian'ny fanomezana sakafo any an-tsekoly andreo EPP misa enina, zokiolona Manarivo no azo tombony amin'ity hetsika ara-tsosialy ity ho ny solombavam-bahoaka any Atsimondrano. Ny fikambanana no isana ny fitaterana ireo vary ireo eny anivon'ny kaominy. Tsy adiminay atao anatin'ny fikambanana fanasina ho fampandrosoana any Atsimondrano izay iarahantsika miaraka amin'ny filohana eto moa ny tenako moa dia président d'honneur zany ao anatin'ny fikambanana io ny mitondra fanomezana indrindraindrindra ho an'ireo be antitra eto Atsimondrano. Izy io moa dia efa fataonay foana isataona fa tsy hoe voandroany ihany. Ny fanomezana omenay ny be antitra amin'ity taona ity zany dia vary
ny fitsinjarana indizy io dia misy commune na valo amby folo eto Tsimondrano zany a izay omenay a vary a iray sase avy zany isaky ny be antitra eo amin'ny roakilao eo izy io, zany hoe eo amin'ny 1600 be antitra eo zany ny azondreo vary reo a amin'izao fetin'ny fahaleovanteny izao. Efa misy ny fandaminana manokana mikasika ny fizarana ireo fanomezana ireo hoy ny filohan'ny fikambanana fanasina na Tsimondrano. Ny fanasina fampandrosoana Tsimondrano moa zany azy tarihana andria mato solombavam-bahoaka ary Jona randray ary malala dia manana solotena isaky ny kômina zay tompony andraikitra mahatoky, dia izy ireo a no miaraka amin'ny sefo-pokontany na ny solotenan'ny kômina no manao ny fitsinjarana ny vary ho an'ireo sokiolona ireo. Zandroany ariva zany dia manomboka anatitra an'izy ireo eny amin'ny eny anivon'ny kômina izahay, fa ny fizarana dia amin'ny fahadimy amby roapolo sy ny fahaenina amby roapolo no nitanterahana. Nambarany solombavam-bahoaka randrary malala ary Jona ihany koa fa mbola etoy ny fanomezana sakafo an-tsekolan'ny OPP amin'ny distrika. Miandry ny fandraisam-bola manaraka ny antenn'ny mairie izany hoy ny fanazavany. Nomariny fa nitondra tombony ho andreo mpianatra misa roa arivo maherina azo fanampinina ny hetsika natao tany amin'ny voalohany ka mbola hotoizana. Fanotondram-bavaka ny mpitondra firenena sy ny tanindrazana amin'izao akatoka ny fahaenina amby roapolo ny volana jiona izao fanamarinana ny fiverenan'ny fahaleovantena ny FLM 67 hectare omaly sy tetsy amin'ny Carlton Anosy. Famitinana anjery. Tsy afa-misaraka amin'ny fiainam-pirenena ny fiainam-piangonana raha ny voalazan'ny filoham-panorina ny antokom-pira ka TLM trompetra fanantenana. Antony nanatanterahana izy ireo ny hetsika antsa ho an'ny tanindrazana nidiranan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny hira fiderana nentin'ireo antokom-pira ka TLM trompetra fanantenana avy etsy amin'ny fiangonana FLM 67 hektara sy ny antokom-pira hira sy filazantsara no sady nitondranam-bavaka ireo mpitondra fanjakana sy ny tanindrazana amin'izao akantoko ny fetim-pirenena izao. Ny antokom-pira trompetra fanantenana izay eo amin'ny fiangonana loterana malagasy tombo fanantenana 67 hektara dia antokom-pira sampana velona amin'ny fiangonana dia tsy mihira ao anatin'ny repertoireny, dia tsy mihira mikasika ny hoe hira fiderana ao am-piangonana ihany fa mamelatra an'izany talenta izany koa zany eo anatrehan'ny firenena amin'ny alalan'ny fanaovana hira izay ho an'ny tanindrazana fitondranam-bavaka ny mpitondra amin'ny ambaratonga mahasamihafa rehetra. Tafiditra indrindra amin'ny hetsika nanganana ny tsangam-bato ny fahatelopolo taona nijoroan'ny antokom-pira ka TLM trompetra fanantenana ity rindra kira raha-pilazantsara ny tanterana omaly ity. Mitraka ny veloma ho an'ny rampitsolay tompo lasy tompoko avy.